Fa nanomboka androany kosa ny fanombohan'ilay fanadihadiana ao anatin'ny asam-baomiera mahakasika ny volavolan-dalàna momba ny sata manokana ho an'Antananarivo Renivohitra eo anivon'ny Antenimierampirenena. Manoloana izay indrindra, manana ny heviny ny vondrona mpanohitra. Nanambara izy ireo fa fotoana tokony hametrahana marina ny fitsinjaram-pahefana tena izy ny fotoana tahaka izao. Io tolakandro io no nodinihana tao anatin'ny asam-boamiera eny anivon'ny Antenimierampirenena ny volavolan-dalàna momba ny sata manokan'ny tanànan'Antananarivo, izay mbola miteraka resabe eo amin'ny tontolo politika malagasy. Maromaro ireo fanitsiana izay heverina hipetraka amin'ity volavolan-dalàna mitondra ny laharana aotra aotra telo, tsipika 2015 ity, satria samy mitondra ny heviny avokoa ireo mpiantsehatra, na ny avy amin'ny mpiasan'ny kaominina, na ny avy eny anivon'ny fokontany 192 mandrafitra ny tanànan'Antananarivo. Tsy mbola ampy ny fakan-kevitra eny ifotony ka nahatonga ny fanenjehana foana ary niafara tamin'ny famerimberenana ny lalàna mifehy ny kaominina Antananarivo Renivohitra, hoy Ramatoa Lalatiana Ravololomanana. Nohamafisiny ihany koa fa manohana ny fametrahana ny fitsinjaram-pahefana tena izy ny vondron'ny mpanohitra ary fotoana izao tokony hanatanterahana ny fampanantenana momba izay fitsinjaram-pahefana izay. Tena manana finiavana politika hanao fitsinjaram-pahefana araka ny tokony ho izy ve ny fitondrana misy ankehitriny? Satria ny tetikasa lehibe tokony misy fiantraikany amin'ny fanarenana sy ny fampandrosoana ny renivohitra ohatra dia lasa atao projet présidentiel. Izany hoe resahana ny fitsinjaram-pahefana kanefa tsy ao ilay fahavononana sy ilay fahadiovam-po tena hanome lanja, hanome hasina ary hanome fahefana marina sy ny enti-manana amin'izany mankany amin'ilay tompon'andraikitra ny tanàna, ny fitondrana ankehitriny fa ohatran'ny giazana ao anatin'izany hoe Projet présidentiel izany daholo ny tetikasa lehibe mipaka amin'ny fanarenana sy fandrosoana ny tanàn-dehibe. Rahampitso no ho entina hofidiana eny anivon'ny fivoriamben'ny Antenimierampirenena ny volavolan-dalàna momba ny sata manokan'ny kaominina Antananarivo Renivohitra.